Zokiny ianao Andriamatoa Robinson, noho izany dia ianao no anomboako azy. Na dia zokiolona hendry sy matehotia aza ianao dia miala tsiny ny tenako fa tsy mety afaka ato anaty saiko ilay mpanona anao avy afara fa mivoy fisainana mifanipaka tanteraka amin'ny soatoavina 12 ny Malagasy tonga saina. Noho izany dia sarotra amiko ry zokilahy ny ary lalana aminao hatreto. Andriamatoa Rajaonarimampianina, miangavy ahy ianao sy Andriamatoa Andry Rajoelina hiarahantsika hiasa. Nanaiky aho rehefa nanao velirano isika fa, voalohany, ny fanajana ny soatoavin'ny MPS, indrindra momba ny fanjakana tan-dalàna, ny fanjakana tsara tantana, ny fahalalana maneho hevitra. Faharoa, ny fahafahako miteny sy mitsikera izay tsy mety. Fahatelo, fanokanana isam-bolana ny famatsiam-bola isaky ny distrikta anohanana famoronan'asa, fampiofana arak'asa, fanabeazana. Fahefatra, fananganana miaraka ny governemanta. Noho izany dia androtsaka ny vatoko ho an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ny tena.